Ie. Hoatahoatantsika androany zany a, tsy le volo mi-violer aloha no hoatahoatantsika androany fa tena mahakasika ny tena vehivavy e. À toutes les filles que je t'aime zany ty tena hoe ty vidéo ty zany e, zay zany no hoatahoatantsika androany. Tsika tsy hiresaka ankoatran'izay zany androany fa zao. Androany zany a, de nisy fanontaniana nandalo hoe fa maninona hono ny tena lehilahy daholo ny mpianatry ny Tompo e, 12 tonga de lehilahy daholo fa tsy mba nisy hoe tena hoe vehivavy zany le izy e. De za zany te hiteny anareo hoe normal ihany zany le izy raha hoe lehilahy daholo, ko aiza kosa nareo vehivavy ne vao mandeha kely 2 minitra de noana. Ahoana ny ahavitana asa miaraka aminareo am'zany raha hoe tena 2 minitra nareo de noana nareo an? Tsy lôzika be ve hoe tena hoe lehilahy daholo ny tena mpianatra? De hoe maninona koa nareo no tsy afaka manao an'le asa zany, nareo zany tsy afaka manao an'le asa satria tsisy olona afaka hitaraina anareo zany any ny tena marina hoe ao mba tantano kely aho fa avy be ty talon-ako ty e. Tsy poince ao tonga de hoe io zany tonga de hoe un point c'est tout lehilahy, un point c'est tout lehilahy. De ankoatran'izay zany ny tena mba tena hoe mahamenatra am'le izy zany raha ohatra hoe tsy hoe mahamenatra moa zany le izy e, fa manahirana be hoa raha nareo no teo amin'ny nanao an'le asan'le olona 12. Eritreretinareo fotsiny hoe nareo an matahotra, kadradraka, nefa ny ady atrehanareo any mbola be da be, misy hoe mety hifanatrika amin'ny biby lava nareo, kadradraka ara nefa antsoinareo pompier, antsoinareo polisy fa manao zavatra mampitahotra anareo. De ny tiako tenenina zany hoe efa samy namena ny toerany daholo zany ny lehilahy sy ny vehivavy e. Ohatrany hoe zany hoe mitantara problème be aho fa eritrereto fotsiny zany hoe nareo zany no mitondra poketra zany nanao an'le asa zany nareo na nitondra poketra nareo zany, de nareo ve de sahy hiteny am'le olona hoe nareo zany hoe oh mba hoe rangahy ty fa vizaka be a, tsisy mifampitondratondra zany fa samy miady. Un point c'est tout, un point c'est tout. De zay zany le hoatahoatantsika androany hoe samy manana ny anjara toerany zany ny lehilahy sy ny vehivavy eo amin'ny fiarahamonina, fa aza mihetsika, aza maniry ho lasa lehilahy, aza maniry ho lasa vehivavy zany ianao zany raha hoe zay zany le izy zany no tiako tenenina e, azonao? De zay zany le izy e. Halako zao, halako zao, halako zao.